Seigneur, un cœur pur renouvelle en moi ta bonté, car toi seul est grand et digne d'être loué. Crée en moi, Seigneur, un cœur pur, renouvelle en moi ta bonté, car toi seul est grand et digne d'être loué. Louange à ton nom, Seigneur, louange à ton nom, Seigneur, car ton nom est grand et digne d'être loué. Louange à ton nom, Seigneur, louange à ton nom, Seigneur, car ton nom est grand et digne d'être loué. Louange à ton nom, Seigneur, louange à ton nom, Seigneur, car ton nom est grand et digne d'être loué. Louange à ton nom, Seigneur, louange à ton nom, Seigneur, car ton nom est grand et digne d'être loué. Car ton nom est grand et digne d'être loué. Ny foko ry Mpamonjy mangetaheta Anao, maniry lalandava hikambana Aminao, tsy afaka ao am-poko ny faniriana Anao, omeno re ny foko ho lapanao. Ny faniriana aminao, oneno re ny foko, ho lapanao. Olao ny fahotako, raha ankehizinao. Tsy misy adalako izay tsy afakao, tsy afakao am-poko ny faniriana anao. Oneno re ny foko, ho lapanao. Finaritra ny saiko raha hipetrahanao, fa reraka ny aiko raha lavirinao. Tsy afakao am-poko ny faniriana anao. Oneno re ny foko, ho lapanao. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho anio alakamisy fahasivy ny volana jolay 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, isaorantsika lehibe ny Tompo satria mbola afaka miara-mivavaka isika anio. Isaorantsika Azy satria mbola famindram-pony amintsika no mbola afahantsika mivavaka anio. Ry havana mety hitanao angamba ny fiovan'ny programa satria indraindray ny atalata dia tsy miditra en direct eto ahako fa izay sitrapon'ny Tompo izany no arahako izany. Dia isaorantsika ny Tompo foana ny amin'ny fotoana rehetra izay afahantsika miangona toy izao. Eny na dia hoe indray-mpandeha isan-kerinandro ara no en direct toy izao, raha misy moa eny ampovoany eny tian'ny Tompo atao ny amin'ny en direct dia manao ny en direct ahako. Fa isaorantsika ny Tompo mbola afahantsika amin'izao alakamisy alina izao mivory eto. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, isaorantsika ny Tompo satria Tsy noho ny herintsika na noho ny tanjakantsika no ahafahantsika mivory eto, fa noho ny hery avy amin'i Jesosy Tompo irery ihany. Raha nahare ny hira ianao teo dia momba ny amin'ny fo, Aleloia, momba ny amin'ny fo izany no entintsika eo amin'ny Tompo hibebahantsika anio. Ny hira tamin'ny teny vazaha dia manambara momba ny amin'ny fo koa, hoe mangataka izany hoe amorony fo madio aho, Tompo ô, Any amin'ny teny gasy koa dia ny foko ry Mpamonjy a mangetaheta anao. Ah, tena mila izany isika tena hoe mangataka mihitsy ny hanovan'ny Tompo ny fontsika io, satria ny fontsika io an, ao no tena aina, ao anatin'ny fontsika no aina izany. Ka tokony tsika tena hoe hametraka ny fontsika ao eo anatrehan'ny Tompo izany, eo an-tanan'ny Tompo izany. Alohan'ny izany rehetra izany nefa ny alohan'ny handraisantsika ny tenin'Andriamanitra dia hivavaka aloha isika. Hivavaka antsika hidera ny Tompo, hanaja Azy, hankalaza Azy satria Izy ilay Andriamanitra lehibe indrindra, Izy ilay Andriamanitra tsara indrindra ary tsy misy toa Azy. Tsy misy toa Azy ka antsointsika ny Tompo hanatrika antsika amin'izay toerana misy antsika tsirairay avy satria isika dia mandalo fotsiny ihany ety ambonin'ny tany ary n'aiza n'aiza misy anao dia tsarovy fa Jesosy mahita anao. Jesosy no mahita anao amin'ny toerana misy anao any. Izahako aty amin'ny toerana misy ahy ny Tompo ihany koa no mahita ahy ary Izay le hoe Andriamanitra dia Andriamanitra Fanahy ary eo amintsika Izy n'aiza n'aiza no misy antsika, zanany eran-tany dia miondrika Izy mijery antsika ary miaro antsika mihitsy ny Tompo. amin'ny izay tokony hataontsika rehetra. Ka hivavaka isika tompoko a, hidera an'Andriamanitra, hankalaza Azy, hanaja Azy, hanome voninahitra Azy amin'izao fotoana mbola ahafahantsika mivory toy izao. Satria marobe ny olona tsy afaka intsony, tsy afaka intsony ny mivory mivavaka toy izao. Fa isika noho ny famindrampon'i Jesosy dia mbola eto isika afaka mivavaka. Ka hivavaka isika tompoko a, aoka tena hivavaka amin'ny fanahy ianao. Tena hivavaka amin'ny fanahy mihitsy a, dia ho hitanao fa hiova ny fomba fiainanao. Tena mampahery anao aho a, hiova ny fomba fiainanao ary hiova koa ny fomba hifanatrehanao amin'ny Tompo a, rehefa mivavaka amin'ny fanahy ianao sy ny fahamarinana. Satria tsara ny Tompo Andriamanitra antsika dia aoka tsika hivavaka amin'ny fanahy mihitsy a, adinoy mihitsy ny nofonao a, dia hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo malala ô, misaotra mankasitraka Anao. Misaotra midera Anao izahay Jesosy a, satria noho ny fitiavanao, noho ny famindramponao Jesosy a, dia mbola afaka izay mivory toy izao Jesosy amin'izao andro alina mangina izao. Amin'izao andro alina mangina izao Jesosy a, dia mbola afaka izay miantso ny anaranao. Tompo malala ô, Ianao no Andriamanitra, Ianao irery ihany ilay lehibe indrindra, Ianao irery ihany ilay tsy takatra heverina, Ianao irery ihany ilay masina azo tompoina, Ianao irery ihany ilay antsoina, Ianao irery ihany ilay hajaina Jesosy a, satria tsy misy toa Anao. Jesosy ô misaotra Anao, manaja Anao, mankalaza Anao, manome voninahitra Anao. Misaotra Anao izay Ray malala ô, satria Ianao no Tompon'ny ainay, Ianao no Tompon'izao rehetra izao, tsisy anay na dia kely akory ara Ray a, fa Anao avokoa ny zavatra rehetra. Ka indreto izay Jesosy Tompo ô, miantso Anao manokana fotoana amin'izao andro alina izao. Napetrakay avokoa izay zavatra rehetra nataonay Jesosy a, fa indreto izay manantona Anao, miantso Anao Jesosy a, mitady Anao Jesosy amin'izao andro alina mangina izao. Tompo malala ô, mangataka ny fanatrehanao. Aoka Ianao hanatrika anay zanakao tsirairay avy amin'ny toerana misy anay. Aoka Ianao Jesosy a no ho hitanay eto. Aoka Ianao Jesosy a no hiresaka aminay eto. Aoka ny Fanahy Masinao no hiasa aminay. Ka mitenena Ianao Fanahy Masina araka izay tianao. Jesosy Tompo ô, ny fahavalo koa rehefa mivory zanak'Andriamanitra dia mba eo ihany koa satana. Ka Ianao Jesosy efa niteny hoe roahy ny devoly. Ka raisinay Jesosy ny hery sy ny fahefana valianao. Andidinay sy androanay ny asa maty satana rehetra ary anapotehinay ny asan'ny fahavalo rehetra. Ka ny anaranao Jesosy avy any Nazareta no andidiako sy androako ny asa maty satana rehetra. Devoly mpampierikerika, ny devoly manapitsofina dia Dorana amin'ny rano ao izany Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana izany. Ny devoly manakona ny amin'ny fanahy rehetra izay tsy ahalalana ny tenin'Andriamanitra dia dorana amin'ny rano ao izany Jesosy, ivelan-davaky ny helo izany. Miala ny asa matin'i Satana, ny asa matin'i Belzeboba, devoly mpanakorotana, devoly fifosana, devoly fankahalana, devoly fanenjehana dia fodoraina amin'ny ran'i Jesosy izany, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Efa resy izany. Miala ny fanahy mpamitaka, miala ny fanahy ratsitra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy andavaky ny helo ny place-nareo. Tsy manan-kery tsy manam-pahefana nefa efa resy ianareo. Miala koa ny devoly losifera andavaky ny helo ny place-nao, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny toerana misy anay, miala anatin'izao groupe fivavahana izao, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery tsy manam-pahefana, miala ianareo, ny fanahy mpamitaka rehetra, Potipotehina amin'ny ran'i Jesosy Ravaravana amin'ny ran'i Jesosy Miala koa ny devoly ny dragona Potehina amin'ny ran'i Jesosy Ravana amin'ny ran'i Jesosy Ravaky ny helo place-nareo Efa resy anareo Potehina amin'ny ran'i Jesosy Miala ianareo Ny fanaratsy rehetra ny devolin'i Jezebela Fodoraina amin'ny ran'i Jesosy Miala ianareo Devolin'i Sirène Fodoraina amin'ny ran'i Jesosy Ravana amin'ny ran'i Jesosy Ravaky ny helo place-nareo Ran'i Jesosy mandravarava Feu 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 Manapotika ny fahavalo rehetra efa resy anareo dorana amin'ny ran'i Jesosy miala koa ny devoly menarana ela dorana amin'ny ran'i Jesosy rafana amin'ny ran'i Jesosy. Potipotehina amin'ny ran'i Jesosy. Miala ianareo, miala ny devoly, aloky ny fahafatesana, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, miala amin'ny ankohonanay, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana avy, efa resy ianareo, efa resy ianareo na ran'i Jesosy avy any Nazareta, efa resy ianareo, potipotehina amin'ny ran'i Jesosy, ny fanahy ratsy rehetra efa resy ianareo, Ny devoly ny mpamosavy mitady hanafika rehetra amin'ny alalan'ny écran dia fodoraina amin'ny ran'i Jesosy. Devolin'ny fifosana, devolin'ny fanendrena, tsisy mahakasika anay izany. Ravana amin'ny ran'i Jesosy ny devolin'ny sampy rehetra, ny fanompoan-tsampy, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, miala aminay, miala amin'ny ankohonanay, potena amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandravarava ny fahavalo rehetra, tsy manan-kery f'efa resy ianareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, ny afo lanitra mandoro ny fahavalo rehetra. Ny devoly mpitondra ozona rehetra, ny fanahy ratsy rehetra, ny vava ratsy rehetra dia ravana amin'ny ran'i Jesosy, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, ny flèche-n'ny lanitra mandravarava ny fahavalo rehetra, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana aminay. Fa aoka Ianao Tompo ô no hanatrika anay eto, miala ny devoly mpampitahotra rehetra, miala ny devoly fanahiana rehetra, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, efa resy ianareo, miala devoly mpanakana ny fitahiana rehetra, Miala devoly manakana sy an'Andriamanitra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny plasinareo na ran'i Jesosy avy any Nazareta any ny plasinareo. Ka rakofin'ny ranao Jesosy ny ankohonanay tsirairay avy, rakofin'ny ranao Jesosy ny toerana misy anay tsirairay avy, ataovy eo ambanin'ny tananao ianao Tompo malala ô, ianao koa Jesosy no mandravarava ny devolin'ny accident, devoly mpamono olona dia fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy nareo tsy mikasika ny ankohonanay, tsy mikasika ny tenanay, efa resy nareo. Ka misaotra anao Jesosy a. Aoka ny ranao Tompo handrakotra anay tsirairay avy. Aoka ny ranao Jesosy ho amin'ny zanakanao tsirairay avy, satria Ianao no Andriamanitra velona sy mahery, ka misaotra Yeshua Mashiah, misaotra. Fanahy Masina ô, tariho izao fotoana izao. Aoka Ianao no hiteny eto Fanahy Masina, aoka Ianao no hiasa eto Fanahy Masina, ka tsy hisaraka eto izay raha tsy efa mahazo hery avy any Ianao. Ka misaotra Fanahy Masina iray mankasitraka Anao, mankasitraka Yeshua Mashiah, mankasitraka Ray Malala ô, Ianao ilay lehibe indrindra. Voninahitra ho Anao irery ihany Jesosy a! Amin ny anaranao ny angatahana izany vavaka izany misaotra Tompo ô! Aleloia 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 Amen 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 Aleloia Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fitiavany antsika ary ny amin'ny koa nitarihany antsika handroaka ny asan'ny fahavalo ary koa ny hanomezany teny ho antsika anio. Aleloia, isaorantsika Jesosy. Horaisintsika ny tenin'Andriamanitra araka ny nambarako teo dia momba ny amin'ny fo. Momba ny amin'ny fo izany, ny fo izany no tian'ny Fanahy Masina izany hampaherezina antsika izany anio. Azafady fa manakisaka an'ilay latabatra aho dia alako ny chargeur satria manelingelina kely eto anoloako. Aleloia. Momba ny amin'ny fo izany no hoentin'ny tenin'Andriamanitra eto izany anio. Ny fontsika ry havana dia tena tokontsika hitandrina, hitandrina mihitsy ny amin'ny izay izay zavatra ataontsika na ny fiheverantsika izany an, satria ny fontsika io an, ao no tena aina, tenin'Andriamanitra mihitsy izany. Ao no tena aina, dia tokontsika tena hoe hitandrina mafy ny fontsika. Ao amin'ny bokin'ny Ohabolana, mety tonga dia fantatrao angambany an, raha ohatra mahafantatra tenin'Andriamanitra ianao. Ohabolana toko fahefatra. Ohabolana toko fahefatra, horaisintsika ny eo amin'ny andininy faharoapolo. Manomboka amin'ny andininy faharoapolo no raisintsika ka hatramin'ny andininy fahafito amby roapolo. Ohabolana toko fahefatra, andininy faharoapolo ka hatramin'ny fahafito amby roapolo no raisintsika. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ohabolana toko fahefatra, andininy faharoapolo ka hatramin'ny fahafito amby roapolo. Ny titre ato amin'ny Baiboliko dia mivaky toy izao hoe fahadiovam-po sy fijoroana tsara. Amen. Andininy faharoapolo. Anaka, tandremo ny teniko, atongilano ny sofinao hihaino izay ambarako. Aza avela hiala eo imasonao izany, fa raketo ao anatin'ny fonao. Fa aina ho an'izay mahazo azy izany ary fanasitranana ho an'ny tenany manontolo. Tandremo ny fonao mihoatra noho izay rehetra tokony hotandremana, fa avy ao aminy no loharanon'aina. Esory aminao ny fiteny mandainga, ary ampanalaviro anao ny molotra mamitaka. Aoka ny masonao hijery mahitsy, ary ny hodi-masonao hibanjina eo anoloanao. Ataovy marina ny lalana alehan'ny tongotrao, ary aoka ho voalamina ny alehanao rehetra. Aza mivily na ho amin'ny ankavanana na ho amin'ny ankavia. Aoka hihataka amin'ny ratsy ny tongotrao. Amen. Tsara be ilay tenin'Andriamanitra. Rehefa hotraka mamaky tenin'Andriamanitra isika, rehefa vakintsika ara-panahy, dia tena tsapantsika mihitsy ny halehibiazany ilay tenin'Andriamanitra. Eto izany tompoko a, dia tena hoe fampitandremana, fampitandremana omen'ny Tompo antsika mba handeha tsara isika, hihaino tsara isika araka izay sitrapony izany. Tena hoe fampitandremana no omeny antsika izany. Andininy faha-20 dia ho azavaiko ny teny araka izay tian'ny Fanahy Masina dia midina manaraka izay tiany isika. Andininy faha-20. Anaka tandremo ny teniko Atongilano ny sofinao hihaino izay ambarako. Amen. Eto izany dia manambara sahady ny amin'ny tokony hitandremantsika ny tenin'Andriamanitra. Amen. Tokony hitandremantsika ny tenin'Andriamanitra izany. Tokony tsika izany tena hoe hanongilana ny sofintsika mihitsy hihaino izay ambaran'ny Tompo amintsika. Amen. Impiry isika no tsy mankatò an'Andriamanitra. Eto nefa ny Tenin'Andriamanitra dia manambara tsara fa tokony isika izany hanongilana ny sofintsika hihaino izay ambaran'ny Tompo Andriamanitra antsika. Amen. Tokony ho izany mihitsy isika. Tokony zanaka mankatò ny Ray isika. Andihy faha 21. Aza avela hiala eo imasonao izany, fa raketo ao anatin'ny fonao. Amen. Hitanareo, ny Tenin'Andriamanitra dia manambara fa tokony izany ny Tenin'Andriamanitra tokony tsy hiala eo imasontsika. Amen. Tena tokony hoe hanana ny Tenin'Andriamanitra foana isika. Teo izao tamin'ny vao hanomboka teo ny fotoana dia napetraky ny Fanahy Masina tao anatin'ny fanahiko, tao anatin'ny fanahiko, ny amin'ny teny izay hozarainy anio satria izy no miasa dia momba ny hoe tandremo ny fonao mihoatra noho izay rehetra tokony hotandremana, fa avy ao aminy no loharanon'aina. Na dia hoe tsy complet ara ilay fampatsiahivany ilay verset dia izay ohatrohatran'izay zavatra nambarany momba ny amin'ilay fo hoe mila mitandrina ny fontsika izany isika. Amen. Izay ilay hoe tenin'Andriamanitra tokony mitoetra foana eo amintsika izany ny tenin'Andriamanitra. Satria rehefa manana ny tenin'Andriamanitra isika dia mahery isika ary tsy manaonao foana intsony, tsy manaonao foana intsony isika amin'ny fiainantsika fa tena mijoro tsara. Andininy faha 22, andininy faha 21 ihany aloha, dia jereo fa ambarany tsara mihitsy hoe Aza avela hiala eo imasonao izany fa raketo ao anatin'ny fonao. Amen. Mila raketina ao anatin'ny fontsika mihitsy ilay tenin'Andriamanitra. Mila raketina ao anatin'ny fontsika mihitsy ilay tenin'Andriamanitra izany. Andihy faha 22. Fa aina ho an'izay mahazo azy izany ary fanasitranana ho an'ny tenany manontolo. Amen. Ry havana, tena aina mihitsy izany ny tenin'Andriamanitra. Tena aina iainantsika mihitsy ny tenin'Andriamanitra ary fahasalamana ho antsika ihany koa. Fahasalamana ho an'ny tenantsika manontolo koa izany ny tenin'Andriamanitra. Tena dokotera ho an'ny tenantsika mihitsy ny tenin'Andriamanitra satria fanahy. Fanahintsika mihitsy no voky ny tenin'Andriamanitra dia tena hoe sambatra isika. Andihy faha 23. Tandremo ny fonao mihoatra noho izay rehetra tokony ho tandremana, fa avy ao aminy fa avy ao aminy ny loharanon'ny aina. Amen. Hitanareo? Izay ilay teny. Mila antsika mitandrina io fontsika io. Inona no zavatra mibahana anatin'ny fonao? Inona no zavatra mampiasa loha anao? Inona no zavatra tena hoe apetraka anao anatin'ny fonao? Hitondra ny tenantsika tsika rehefa avy eo natrehin'ny Tompo an, mba tena ho ny tenin'Andriamanitra, mba tena ho fiadanan'ny Tompo ny anatin'ny fontsika, satria izay no tian'ny Tompo amin'ny fiainantsika. Tena tian'ny Tompo tsika, ny fontsika mba tsy ho feno ratsy, tsy ho feno teny ratsy, tsy ho feno fisainana ratsy fa tokony tena hoe hadio am-po tsika dia hahita an'Andriamanitra. Mazava be mihitsy ny tenin'Andriamanitra eto hoe tandremo ny fonao mihoatra noho izay rehetra tokony ho tandremana. Amen. Tokony tsy hitandrina zavatra tsy misy antony isika fa tokony mankatò tsara ny tenin'Andriamanitra dia tokony manaraka izay sitrapon'ny Tompo fa reraka isika raha ohatra ka miasa loha amin'ny zavatra rehetra dia ny fontsika no reraka. Fa mila antsika tena mitandrina tsara izay tian'ny Tompo ho tandremana ihany. Ao anatin'ny fontsika mihitsy, avy ao mihitsy ny loharanon'aina, avy ao mihitsy ny aina. Ao anie no tempolin'ny Fanahy Masina e! Ny fontsika no tempolin'ny Fanahy Masina ka tokony arovantsika tsara ny fontsika. Andininy faha 24, Esory aminao ny fiteny mandainga, ary ampanalaviro anao ny molotra mamitaka. Amen. Ry havana, izany hoe ny zavatra ratsy dia avy ao anatin'ny fo no mivoaka. Izay no mahatonga ny tenin'Andriamanitra no miteny eto hoe mila koa izany tsika miala mihitsy amin'ny fiteny mandainga, miala mihitsy amin'ny lainga. Ny lainga tompoko dia mahavery any amin'ny helo. Fantatsika tsara izany ho anareo izay efa mahalala tenin'Andriamanitra matetika eto satria any amin'ny bokin'ny Apokalypsy manambara an'izany. Ny lainga dia mahavery any amin'ny helo, any amin'ny Apokalypsy omeko ihany ny verset an, toko faha-22 andininy faha-15. Dia eo koa Apokalypsy toko faha-21 andininy fahavalo, manambara fa lainga fotsiny anie an, lainga fotsiny an, dia mahavery any amin'ny helo e, tena mahavery mandrakizay ny lainga fotsiny. Andininy faha, andininy faha 24 ihany, ary ampanalaviro anao ny molotra mamitaka. Amen. Mila zany tsy mamitaka olona, mila tsy manao hoe hay amin'izao fotoana izao hoe no rendez-vous, dia avy eo dia tampotampoka eo aho fitahana fa tsy tonga zany satria zay ilay hoe mamitaka olona. Eo ihany koa mamitaka amin'ny zavatra hafa, be dia be ny olona mpamitaka, mila antsika miala amin'ny zavatra toy izany satria tsy ankasitrahan'ny Tompo izany. Andihy faha-25. Aoka ny masonao hijery mahitsy. ary ny hodi-masonao hibanjina eo anoloanao. Amen. Ry havana, mila antsika tena hoe mijery mahitsy ho any an-danitra, ho any an-danitra fa tsy mivilivily, tsy mijery havia sy havanana an'izao zavatra rehetra tsy araka ny sitrapon'ny Tompo izao fa mila antsika mandroso tsara, mijery mahitsy tsara ho any an-danitra, mba ho tonga any an-danitra isika. Tamin'ny talata teo an, raha nitondra tenin'Andriamanitra ahako an, nanao vidéo ahako momba ny amin'ny fampaherezana dia nisy ihany koa ny amin'ilay hoe aza hazakazaka, hazakazaka hatreny ety ambonin'ny tany. Mila mahitsy tsara amin'ny ligne antsika tsirairay avy isika ho any an-danitra. Mila mahitsy tsara, tena izay mihitsy ilay ohatra tamin'ny nambara tamin'ny talata teo an, efa ato moa ny vidéo ato anatin'ny ato raha ohatra sendra hijery ianao ohatra mbola tsy nahita ilay vidéo ianao fa fampaherezana ho antsika tsirairay avy izany. Tena mila antsika tena hoe mandroso mahitsy, eto koa dia mazava be satria mila antsika mijery mahitsy izany ny masontsika. Andininy faha-25 ihany, ary ny hodimasonao hibanjina eo anoloanao. Amen. Ry havana tokony tsika tsy hivilivily fijery havia sy havanana fa mila tsika tena mijoro tsara ary mahitsy tsara ho any an-danitra. Hibebahantsika avokoa izany rehefa avy eo. Andihy faha-26. Ataovy marina ny lalana alehan'ny tongotrao, ary aoka ho voalamina ny alehanao rehetra. Amen. Ry havana, ny lalana alehan'ny tongotra antsika dia ambaran'ny Tenin'Andriamanitra hoe ataovy marina. Ataovy marina ny lalana alehan'ny tongotrao. Mandeha mankaiza no andehananao? Sao dia mandeha amin'ny toerana tsy ankasitrahan'ny Tompo ny tongotrao? Mila antsika miova famindra, mila antsika miova lalana aleha rehefa teo any an-danitra, dia tokony ho marina ny falehan-tongotra antsika. Tokony tsy manao tahaka an'izao tontolo izao intsony isika, fa tokony tena mendrika an'Andriamanitra. Ny Tompo anie mahita antsika e! Mahita antsika Izy, ary fantany tsara daholo ny momba antsika tsirairay avy. Jeremia toko faha-17 andininy faha-10. Dia izao vakiteny miara-tsoso Tompo hoe, Izao Tompo no mpandinika ny fo sy mpamantatra ny voa. Mba hanome ny olona rehetra araka ny alehany avy, dia araka ny vokatry ny asany. Amen. Ny Tompo Andriamanitra, Izy no mpandinika ny fo sy mpamantatra ny voa. Bokin'i Jeremia, toko faha-17, andininy faha-10 no manambara an'izany. Hovakintsika ny anaran'i Tompo hoe, Izao Tompo no mpandinika ny fo sy mpamantatra ny voa, mba hanome ny olona rehetra araka ny alehany avy, dia araka ny vokatry ny asany. Amen. Mila izany isika tena hoe mahafantatra tsara fa ny Tompo anie no mpandinika ny fontsika e. Izy no mpandinika ny fontsika. Ary Izy koa no mpamantatra ny vontsika. Ka tokony tsika tsy hoe mieritreritra hoe Jesosy tsy mahita izay ataontsika, na hoe tsy fantany zavatra misy, fa fantany tsara mihitsy, fantany tsara mihitsy ny momba antsika tsirairay avy. Isika raha tsy mahalala antsika, mihoatra noho ny fahalalan'ny Tompo antsika. Izy mahalala bebe koa antsika. Izay mahatonga ny Tompo miteny eto amin'ny andininy 26 eto amin'ny ohabolana hoe ataovy marina ny lalana alehan'ny tongotrao. Amen. Mila marina ny lalana alehan'ny tongotratsika. Dia tohizany koa hoe ary aoka ho voalamina ny alehanao rehetra. Amen. Ry havana, mila tsika mitandrina, mitandrina tsara ny amin'ny famindrantsika. Mila tsika tena mandamina tsara mihitsy ny amin'ny alehantsika rehetra. Aoka tsika tena handroso tsara araka izay tian'ny Tompo hamintsika. Andiany faha-27 farany. Aza mivily na ho amin'ny ankavanana na ho amin'ny ankavia. Aoka hihataka amin'ny ratsy ny tongotrao. Amen. Ry havana, aoka tsika handroso, handroso am-pahendrena ho any an-danitra. Aoka tsika hankatoa tanteraka ny Tompo Andriamanitrantsika. Aoka tsika tena hanaja tena satria zanak'Andriamanitra isika, mba ho tafiditra ny lanitra, mba ho mendrika ny Raintsika amin'ny fotoana ialantsika ety, satria raha ohatra ka isika tsy mankatoa Azy dia ho very isika, ho very isika ary ho very mandrakizay, zava-doza izany. Fa enga anie ka tena hankatoa an'Andriamanitra tokoa isika tsirairay avy ary ho tafiditra ny lanitra, tena hoe ny fontsika araka ny tenin'Andriamanitra io an, mila ny fontsika tena hoe tokony hitandrina tsara ny fontsika zany an, izay tokony ho tandremana ihany, izay tokony ho tandremana ihany, tokony izay no tandreman'ny fontsika, ary koa ny masontsika hibanjina mahitsy, hibanjina tsara eo anoloantsika ny masontsika mba tena hoe hiditra any an-danitra isika, ary ny diantsika koa tokony hoe ahitsy koa ny diantsika ho any amin'ny Ray. Ry havana, andohalika antsika hivavaka ho an'izay afaka mandohalika. Aoka isika hitondra tenantsika anatrehan'ny Tompo, hangataka ny famindram-pony amin'izao andro alina mangina izao. Ry havana, mila isika madio am-po izay vao hahita an'Andriamanitra. Mila itsika madio am-po izay vao hihaona amin'ilay Raintsika any an-danitra. Satria tsy ho tafiditra lanitra isika raha tsy madio am-po. Mangataka anao aho handohalika, raha afaka mandohalika ianao, hitondranao ny tenanao eo anatrehan'ny Tompo ihany koa. Satria mila isika manatona ny Tompo am-panetren-tena. Izay afaka mandohalika moa izany, fa izay tsy afaka mandohalika ny Tompo no mahita ny amin'ny olana misy aminao na koa anaty fiara ianao na koa amin'ny toerana tsy afaka mandohalika ianao dia aoka ianao hametraka ny momba anao amin'i Jesosy ihany koa. Mivavaka isika tompoko hitondra ny tenantsika anatrehan'i Jesosy mba tena ho fo madio tokoa ny fontsika ary tena hitandrina isika ny amin'ny fontsika io hangataka ny Tompontsika mba hanomezany fo vaovao hanamboarany fontsika tsirairay avy mba tsy ho fo feno fahatezerana, mba tsy ho fo feno fankahalana, mba tsy ho fo feno fanahiana fa tena ho fo mendrika ho an'i Jesosy ny fontsika tsirairay avy. Hivavaka isika Tompoko, taovy ny vavakanao. Jesosy Tompo malala o. Misaotra Anao izay Jesosy a. Ny amin'ny teny izay nomenao anay teo. Na dia fohy ara Tompo ny teny azonay anio Jesosy a. Dia isaoranay Anao izany. Isaoranay Anao Tompo satria Ianao no Andriamanitra Mpamonjy. Misaotra Jesosy a ny amin'ny teny izay nomenao Jesosy satria raha izay fotsiny ihany Jesosy a dia mandalo izay ety. Mangataka aminao Jesosy a, ok Ianao hanamboatra ny fonay. Araka ny teny teo Jesosy a, dia tokony hitandrina zay Jesosy ny amin'ny fonay. Ka zay tokony ho tandremanay ihany Jesosy a no tandremanay Jesosy amin'ny fonay. Ka mangataka aminao Jesosy a, amboary ny fonay tsirairay avy. izay tonga eto anio Jesosy. Na koa Jesosy na oviana na oviana no hatongavan'ny zanakao Jesosy a, hihaino izao teninao izao Jesosy dia ok enao koa hanamboatra ny fony raha mandohalika mibebaka aminao izy Jesosy. Tompo malala ô, Enao no Andriamanitra tsara indrindra. ary tsy misy toa Anao. Ianao no Mpanamboatra, Ianao no Mpanafaka, Ianao no Mpanadio Jesosy a, Ianao no Mpamonjy Jesosy. Ka misaotra Anao izay Jesosy. Sasao amin'ny rànao Jesosy ny fonay tsirairay avy, satria Jesosy a, ny teny izay voarainay anio dia ao anatin'ny fonay no tena aina. Ao ny loharanon'aina Jesosy a, ny fonay Jesosy. Ao Jesosy no itoeranao, ao Jesosy no lapanao Jesosy a. Aoko ny lapanao Fanahy Masina o, aoko ny lapanao Ray anatin'ny fonay, ka mangataka aminao izahay, ok Ianao hanadio ny fonay. mba ho mendrika ho Anao. Sasao amin'ny Rànao ny fonay Jesosy a. Alao Jesosy izay tsy novolen'ny tananao Jesosy anatin'ny fonay tsirairay avy satria Tompo ô tsy mahavita tena izay fa mila Anao izay Jesosy. Jesosy Tompo ô Ianao no Mpamonjy, Ianao no Mpanavao satria Ianao no Mpandinika ny fo Jesosy a ary Mpamantatra ny voa Jesosy. Ka mangataka aminao Jesosy amboary izay. Ianao koa Tompo no mahita ny fijerinay tsirairay avy. Diovy ny fijerinay Jesosy mba hadio, mba hibanjina Jesosy Ianao, mba hijery Jesosy ny lanitra ny fijerinay Jesosy a, fa tsy hitodika havia sy havanana izahay Tompo o, fa hibanjina Jesosy ho any aminao. Jesosy Tompo o, Eo koa Tompo ny dianay ety ambonin'ny tany Jesosy a! Rehefa mivoaka ny trano zay Tompo na ao an-trano ihany Jesosy a! Ok Ianao Tompo ampamindra anay Tompo mendrika ho Anao Jesosy a! Ary handeha amin'ny lalana tokony hizoranay Tompo amin'izay tianao Jesosy fa tsy izay tianay Jesosy satria Tompo Ianao no afaka manamboatra anay Ianao no afaka mitantana ny dianay Jesosy ka amboary Jesosy ny zanakao tsirairay avy. Amboary izay Jesosy ô, mba tsy handeha amin'ny lalana tokony tsy aleha Jesosy a. Fa tokony alehanay any Jesosy a, no sitrakao Jesosy no ka ho tanteraka. Jesosy malala ô mamindrà fo a. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny tananay, ny tongotray Jesosy diovy Jesosy a! Ny tongotry ny tsirairay avy Jesosy a! Izay nandeha tamin'ny toerana tsy mendrika Jesosy mamindrà fo Ianao Jesosy amin'izay mibebaka aminao anio. Mamindrà fo Ianao Jesosy a! Ny amin'izay mitady Ianao tokoa Jesosy amin'ny fony manontolo Jesosy o! Jesosy malala ô! Mamindrà fo aminay Ianao. Aoka ny fonao Jesosy no anatin'ny fonay Jesosy mba hanavao anay, hanamboatra anay Jesosy a, satria Tompo tsy mendrika izay. Jesosy Tompo ho any amin'ny iza moa izay raha tsy ho any aminao irery ihany. Jesosy malala ô, aoka Ianao hanadio koa ny vavanay, ny fiteninay Jesosy amboary, satria Jesosy a, mananatra koa Anao Tompo anio ny amin'ny fiteny Jesosy a, mba tsy hiteny lainga Jesosy malala ô, ary mba tsy hamitaka koa Jesosy a, diovy ny vavanay Jesosy a, sasao amin'ny ranao soa Jesosy ny vavanay Jesosy a, diovy ny vavanay tsirairay avy ny amin'ny teniteny foana izay tsy araka ny sitraponao, sasao Jesosy ny vavanay amin'ny ranao soa, diovy Jesosy ny vavanay Jesosy a, mba hiteny araka ny sitraponao, mba hadio Jesosy ny fiteninay Tompo ô, mba ho tafiditra ny lanitra izay Jesosy a. Tompo malala ô, ho any amin'iza moa izay Jesosy malala ô? Diovy ny sainay, diovy ny momba anay manontolo Jesosy amin'ny ranao soa. Tompo ô, sotronay Jesosy ny ranao Tompo hanadio anay tanteraka, hanafaka anay Jesosy a, ny amin'izay ratsy rehetra. Jesosy Tompo ô, Ianao no Mpamonjy, Ianao no deraina, Ianao no ankalazaina, Ianao no asandratra Jesosy ary tsy misy toa Anao. Jesosy Tompo ô, mangataka aminao Jesosy a, ok Ianao Jesosy a, hamindra fo koa amin'ny ankohonanay tsirairay avy, mamelà heloka Jesosy, Mifona zay Jesosy ho an'ny ankohonanay tsirairay avy zay manana ankohonana Jesosy a, ho entiny eo anatrehanao Jesosy izany, mamindra fo Jesosy amin'ny tsirairay avy. Amboary Jesosy ny tsirairay avy Jesosy a, satria Ianao Tompo no Mpamonjy tonga lafatra Jesosy ary tsy misy toa Anao. Jesosy Tompo ô, mamindrà fo koa Jesosy amin'ny tany, Azo toy izao Jesosy ny amin'ny korotana etsy sy eroa Jesosy ô! Hitanao Jesosy ny zavatra miseho eran-tany Jesosy a! Na ny any Madagasikara Jesosy amin'ny tanindrazanay Tompo Allah dia mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy a! Ny amin'ny Malagasy. Mamindra fo Jesosy ô! Amboary Tompo ny tanindrazanay Jesosy a! Mamindra fo Jesosy amin'ireo mijaly. Mamindra fo Tompo amin'ny zavatra maro isan-karazany any Madagasikara Jesosy a! Mifona izay ho an'i Madagasikara Jesosy a! Mifona ho an'i gasy rehetra. Mifona koa Tompo ny amin'ny tany izay itoeranay tsirairay avy aty ampitan-dranomasina Jesosy ô, mifona Tompo ô, arovy izahay amboary Jesosy malala ô, amin'ity toerana ipetrahanay ity Tompo satria Ianao Tompo ny Mpamonjy tonga lafatra Jesosy, ka arovy Jesosy ny zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy a, na aiza na aiza Tompo misy ny zanakao. Jesosy Tompo ô, mangataka aminao Jesosy ho an'ireo izay tsy salama, ok Ianao Jesosy hanasitrana, hanafaka Jesosy ny fanahin. Tainana. Ok anao Tompo ô, sitrana Jesosy satria anao dokotera ambony dokotera rehetra Jesosy malala ô. Eo koa Tompo ô, ireo olona izay nidom-pahoriana. Ok anao Tompo ampahery an'izy ireny Jesosy a, satria anao Jesosy a no Tompon'ny Tompo Mpanjakan'ny Mpanjaka Tompo afaka mampahery Jesosy ny zanak'olombelona. Mamindrà fo Jesosy o, mamelà heloka Jesosy Tompo o, satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Jesosy Tompo o, mangataka ny Fanahy Masinao. Aoka Ianao Fanahy Masina hameno anay tsirairay avy. Fenoy Anao izay Fanahy Masina, zanakao tsirairay avy izay nanatrika teto. Aoka Ianao hameno anay tsirairay avy. Aoka Ianao hameno ny tokantranonay tsirairay avy. Aoka Ianao hameno ny ankohonanay tsirairay avy. Fanahy Masina ô mila Anao izahay. Mila Anao izay Fanahy Masina hameno anay. Mila Anao izay Fanahy Masina hameno anay, satria tsy mahavita tena izahay. Aoka Ianao Fanahy Masina hidina eto amin'ny toerana misy anay. Aoka Ianao Fanahy Masina hidina eto an-tokantranonay Fanahy Masina ô. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoinao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameno zanakao tsirairay avy amin'ny toerana misy ny tsirairay avy Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hanome hery, aoka ny Fanahin'ny hery hameno anay. Ianao ilay Fanahin'ny fampaherezana, Ianao ilay Fanahin'ny Tompo. Aoka Ianao hameno anay Fanahy Masina ô, mila Anao izahay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô, fa tsy mahavita tena izay. Ho any amin'ny iza moa izay Fanahy Masina raha tsy any Aminao irery ihany, satria Ianao no Andriamanitra. Ianao no Andriamanitra Fanahin'ny iray. Ianao ilay Fanahin'ny fitiavana. Aoka Ianao hanome ny fitiavanao anay. Fenoy Anao izay Fanahin'ny fitiavana. Fenoinao izay Fanahin'ny fitiavana. Fanahin'ny fanetren-tena. Ampianaro izay hanetry tena, Fanahy Masina. Ampianaro izay hanetry tena, Fanahy Masina, eo an-tongotrao. Eo an-tongotrao, Fanahy Masina. Fanahy mpisolo vava, aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay, Fanahy mpisolo vava. Aoka Ianao hitarika anay mandrakariva amin'izay rehetra sitrakao irery ihany, Fanahy mpisolo vava. Amboary izay. Aoka Ianao no hiteny araka izay tianao, Fanahy mpisolo vava. Mangataka Aminao izay. Fanahin'ny fahatakarana, aoka Ianao Fanahy Masina hampahery anay mba hahatakatra izay sitrakao izay tsirairay avy. Eny, Fanahin'ny faherezana, ampaherezo izay. Fanahy fahendrena mangataka fahendrena izay Fanahy Masina ô mba hahaizanay mi ny mba hahaizanay mankatò tsara Anao ny amin'ny fonay tsirairay avy. Omeo fahendrena izay Fanahy Masina hahaizanay mankatò Anao izay tsirairay avy ka misaotra Anao Fanahy Masina. Fenoy Anao ny tokantranonay. Fenoy Anao ny tokantranonay Fanahy Masina. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra. Ianao ilay Andriamanitra lehibe indrindra ka misaotra Anao izay. Misaotra Anao Jesosy ny amin'ny fotoana teto. Misaotra Anao Tompo na dia fohy ara ny fotoana Tompo dia isaoranay Anao izany. Midera mankasitraka Jesosy manaja Jesosy satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Misaotra Anay ny amin'ny fotoana teto Jesosy ô satria Tompo Ianao no Andriamanitra Ianao no Tompoina Ianao no ankalazaina ka mankasitraka Jesosy a, mankasitraka Tompo ô ny amin'ny fotoana teto Jesosy a, ho voninahitrao izany, ho voninahitrao izany Jesosy malala ô, ka dera ho Anao rery ihany, mankasitraka Ray a, mankasitraka Ray malala ô, Ianao no omem-boninahitra, Ianao no deraina, Ianao no ankalazaina mandrakizay doria. Anaranao Jesosy ny angatahana izany vavaka izany. Apetraky aminao Jesosy a, zao andro alina mangina zao. Apetraky aminao Jesosy ny zanakao eran-tany Jesosy a, arovy eo ambanin'ny tana-maherinao. Ka mankasitraka Tompo o, ny voninahitra ho anao irery ihany Jesosy a. Hatramin'ny taloha indrindra sy hatramin'ny mandrakizay doria. Misaotra Ray. Misaotra Ray malala o. Aleloia aleloia aleloia. Amen. Aleloia. Izay ry hava-malala ao amin'ny Tompo fotoanantsika anio a, na dia fohy ary a, dia ny Tompo no nahita antsika teto. Ka mahereza daholo tompoko a, mahereza ao amin'i Jesosy a, dia raha sitrapon'ny Tompo a, dia amin'ny herinandro etsy tsika mihaona eto a, amin'ny herin'ny androany a, raha sitrapon'ny Tompo. Dia mahereza tompoko mitady an'i Jesosy bebe kokoa. Afaka ianao mivavaka manokana Rehefa misy fotoana ianao dia miezaha mihitsy mitady an'i Jesosy manokana satria mila ny Tompo isika, mila ny Tompo isika hampahery antsika hatrany. Dia mahereza tompoko ô, dia tahin'i Jesosy daholo tsika tsirairay avy. Veloma indray ra tompoko ô. Amen.